tonga soa tao fandaharana Jeanne Forêt Santé aty Canada ianao ary misaotra indrindra ireo mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Jeanne Forêt Santé. Ny resahantsika anio zany dia ny lohateny izay somary ataontsika hoe nga hoe mampiomehy ihany dia ny hoe ahoana ny fomba fikotiana vehivavy. Tsara ho marihana fa misy ifandraisany be dia be mihitsy amin'ny fiainanao andavanandro sy ny fomba fiainanao zany ny fomba fisarianao ny fiainana ny fahaizanao zany mikaoty vehivavy. Misy ny sahirakirana amin'ny lafiny io ary misy ny havanana kokoa zany ary ho adiaditsika eto zany inona no ataontsika zany tsy ambaratelo nyreo izay ataontsika havanambanana kokoa zany ary ahoana ny fomba hanampiana an'izay ataontsika hoe osaosa kokoa zany eo amin'io lafiny io. Tsara ho marihana fa misy karazany maromaro zany ny karazana lehilahy manoloana io zavatra io. Misy zany ny tena ataontsika hoe sahirana zany raha vao resaka hoe fanatonana vehivavy ny resaka aminy sy ikaoty azy na dia atao raha manana faniriana vehivavy anankiray izy zany dia tena enjana dia enjana zany ny ho azy zany ny andeha anatona ny vehivavy iny. Misy koa zany ny ataontsika koa hoe ilay mandombaravarana eto sy aroa zany izy zany tena tsy mampanina azy ny mandombaravarana eto sy aroa zany na hoany na tsy hoany. Dia misy koa zany ilay ataontsika zany havanambanana kokoa na hoe hoaritsika amin'ny ataontsika hoe tireur d'élite zany. Zany hoe izay cibleny zany dia eo amin'ny 50 isan-jato eo zany ny vehivavy izay ataontsika hoe anatin'ny cibleny dia azony. Inona sy inona daholo zany ny ambadika izay zavatra rehetra rehetra izay. Tsara ho fantatra fa ny fomba fikotiana vehivavy dia tsy mora. Tsy mora io zavatra io satria mila herim-po sy herin-tsaina ary mila fandiniana lalina an'ilay vehivavy fa tsy zavatra mandeha ho azy araky ny eritreretantsika azy fa zavatra tena ataontsika hoe sarotra dia sarotra io zavatra io ka eo ny voany hoe misy ve ny talenta sa ny expérience ho adiaditsika zany ny momba an'izay zavatra izay. Ho an'ireo zany izay ataontsika hoe havanambanana kokoa zany na ny tireur d'élite, inona zany no ataontsika hoe secretn'ireo olona ireo zany. Voalohany indrindra zany dia ny ataontsika hoe ny qualité izay ananan'ireo karazan'olona ireo zany dia voalohany indrindra aloha zany dia ny ataontsika hoe ny herim-po, zany hoe ny courage zany ary ny faharoa manarakaraka an'izay ny fahaizana mandinika zany. Zany hoe efa ananany zany ny lay ataontsika zany hoe talenta amin'ny fandiniana olona zany. Ka izay no mahatonga azy zany hoe matetika zany azony foana zany ny vehivavy izay iriny satria efa anaovany fandiniana tsara zany na ny fihetsiny na ny fiainany hoe inona zavatra tadiavin'io vehivavy io. Ao ihany koa zany ny ataontsika koa zany hoe intuition. Ny intuition zany dia io karazan-javatra io koa zany dia zavatra izay ataontsika koa zany hoe efa ao amin'ny olona anankiray. Misy karazan'olona zany efa manana an'izay
ataontsika hoe karazana don ao aminy kanefa azo ambolena koa ny fananana intuition zany hoe efa azo ny an-tsaina zany ny hoe inona ny zavatra any anatin'ny eritreritry io vehivavy anankiray io zany hoe amin'ny alalan'ny ataontsika hoe indisy vitsivitsy zany dia ahafahany midetekte hoe inona no mety ao anatin'io sain'io vehivavy io eo ihany koa zany ny toe-tsaina izay tsy kivikivy zany hoe raha ohatra ka misy zavatra tadiaviny zany ny lehilahy anankiray dia ataony zany ny fomba rehetra izay azahoany zany anio zavatra tadiaviny io ao anatin'izany koa ny vehivavy ary tena tsy kivikivy mihitsy izy na dia ataontsika hoe zany hoe misy karazana fandavana avy any amin'ilay vehivavy zany dia miroso foana izy zany amin'ny hoe tsy maintsy azoko ity vehivavy ty ary ao ihany koa zany ny ataontsika koa zany hoe ny fahaizana ihany koa zany ny miserasera miaraka amin'ny vehivavy satria ireny zavatra rehetra ny tany saiko teo reny zany dia ataontsika hoe qualité tokony ananana zany amin'ny fiainana mba ahafahanao mahazo ny zavatra tadiavinao amin'ny fiainana na resaka fitadiavana io fitadiavam-bola na ny resaka ataontsika hoe ny fahaizana miara-miaina amin'ny olona na ny eo amin'ny resaka fahombiazana amin'ny resaka politika na ny amin'ny fahombiazana amin'ny resaka fahazahoana ny mari-pahaizana na ny diplôma dia mila fahaiza-miaina mila fahaizana ataontsika hoe zany hoe micourtize ny olona izay manodidina anao zay fantatrao fa mety ho afaka anampy anao amin'izay zavatra rehetra ataonao amin'ny fiainana tsisy hafan'izay koa ny fikotiana ny vehivavy ka manodididina an'io zavatra rehetra io ary ny mpikaroka dia milaza fa misy fandraisany be dia be ny fahaizana mikoty vehivavy sy ny fahaizana mitady vola inona zany no zavatra tokony ataonao zany aloha rehefa hoe misy vehivavy titinao zany ka tena ataontsika hoe zany andriny fonao zany satria ny zavatra io dia tsy zavatra ataotao fahatany io ka hoe tonga dia tsora planche fotsiny zany ianao dia matetika izay zavatra zay rehefa tsy misy teknika rehefa tsy misy ny fandiniana dia matetika izay ilay ataontsika zany hoe miejera ary amin'ny tany ianao zany raha ohatra ka mieritreritra fotsiny hoe andeha hitsoraka planche andeha hitady vehivavy anankiray ny zavatra tokony ataonao zany aloha dia ny mamantatra bebe kokoa zany an'io vehivavy io raha ohatra ka hoe titinao izy zany manam-paniriny ianao zany ny hoe hiaraka aminy mamantatra azy dia raha ohatra moa hoe aty Amerika avaratra ohatra zany hoe mikôtikôty vehivavy any an-dalambe zany aloha tsy azo atao na ny hoe mikôtikôty any am-piasana na ohatra zany fa ny aty zany dia ny hoe mangataka rendez-vous amin'ilay vehivavy zany ianao manasana azy makany amin'ny restaurant dia eo zany no ahafahan'ilay lehilahy mandinika ny mombamomba n'ilay vehivavy ny fomba firesany ny message alefany arakarak'izay kôdy hitany eo zany no ahafahany hoe iroso ve sa hiemitra amin'ity vehivavy ity satria tsy mora io satria ny vehivavy tianao tsy voatery ho tianao ny vehivavy tianao koa tsy voatery ho tianao
ka izay zavatra izay zany eo zany no tena mampisy ny ataontsika hoe fahasarotana amin'io resaky io zany. Toizako ihany zany ny resako teo rehefa misy zany ny vehivavy izay irinao dia zay hoe fandiniana azy zay de ny qualité tsara anananao koa zany dia ny fitokisantena. Izay zany no voalohany indrindra aloha tsy maintsy manana ny atao hoe fitokisantena ianao inona zany ny qualité anananao, inona ny défaut-nao, ary tsy maintsy manana ny ataontsika hoe fikirizana satria tsy mora koa zany io tsy misy zany tsy voatery akory ilay vehivavy hoe tonga de hoe anaiky eo no eo, mety misy koa zany ny ataontsika hoe refus satria mety mbola tsy atokisany ianao na mety miandry fotoana izy ka amin'izay zavatra rehetrarehetra zay zany de mila koa zany ny atao hoe faharetana avy any aminao koa na ny atao hoe patience zany amin'izay zavatra zay satria maro zany ny hoe rehefa mandalo vehivavy de tonga de kivy de hoe inona koa rangahy, inona koa sipa miavonavo na ohatr'izay. Kanefa raha ohatra ka hoe tena tianao zany ilay vehivavy dia tokony zany manana zay herim-po sy fikirizana zay ianao ary ny ataontsika koa zany ny estime de soi, ny fahaizanao koa zany hoe manana ny fierté ho an'ny tenanao zany hoe raha ohatra ka misy zany mifandavana avy any amin'ilay vehivavy de tsy tokony ianao zany anambaniny tenanao hoe ianao no ratsy fa tsy mifanojivotsiny zany amin'ny zay hoe olona tadiavin'ilay vehivavy fa tsy hoe ianao akory ny ratsy. Eo ihany koa zany ny ataontsika koa zany hoe ny fahaizana miserasera, inona no zavatra teneninao zany mety ahasarika amin'ilay vehivavy ho any aminao ka tsy maintsy miainga ihany koa zany eo amin'ny atao hoe tambitamby ny fomba firesahanao aminy ary ny zava-dehibe dia ny hoe mampiseho aminy fa misintéressé aminy ianao fa tsy hoe ny momba anao na ny intérêt-nao no alefanao voalohany amin'ny fomba fifaneraserana zany. Zay zany no ahafahanao maka ny fony satria efa naverimberipetry foana mifandarana zany forêt santé fa ny vehivavy dia amin'ny fo izy no misaina raha vao resaka fitiavana fa ny lehilahy zany no hoe eo amin'ny maso sy ny saina zany no mandeha ka amin'ny alalan'ny fakanao ny fony zany no ahafahanao zany hoe mahazo an'ilay vehivavy. Eo ihany koa nefany manoloana an'izay zavatra rehetrarehetra zay koa nefany dia mampiseho ihany koa ianao zany ny hoe karazana tanjaka avy any aminao koa zany. Zany hoe ny lehilahy tsy resaka hoe izay bôbôsy na hoe izay ataontsika hoe nofosana avoranjana na tsara tarehy de hoe automatika zany de hoe zay no tsy maintsy azony vehivavy tiany. Tena diso de diso zay ihany zay marina aloha fa ao anatin'ny ataontsika critère ihany zay zavatra zay fa eo amin'ny lehilahy zany dia ny ataontsika hoe ny toe-tsaina, ny personnalité zay no zava-dehibe zany mahasarika an'ilay vehivavy ho any aminy fa zay zany ny priorité fa eo ihany koa aloha ny hoe bika amanendrika kanefa be dia be ohatra ny lehilahy izay manana bika amanendrika kanefa tsy mahazo ny vehivavy zay tena tiany kanefa etsakilany indray misy lehilahy tsy dia manao ahoana loatra raha hoe ny ataontsika zany hoe ny aspect physique, aspect extérieur fa ny ataontsika hoe ny énergie
avoakany zany ambonimbony kokoa zany mafimafy kokoa dia matetika ireo karazan'olona ireo zany no mahazo ny vehivavy zay tena tiany. Eo ihany koa ny hoe resaka ihany koa amin'izay préciseko amin'izay hoe resaka personnalité zay, satria raha ohatra koa zany hoe diso ataotsika zany hoe tsotra be loatra koa zany ianao zany miaraka am'le vehivavy hoe ataotsika zany hoe mikoten'le vehivavy tokony ihany zany hoe misy karazana ataotsika zany hoe autorité ihany koa zany ao anatin'ilay fomba fikotiana, satria raha ohatra zany ianao tonga de ohatrany hoe tsarain'le vehivavy zany ianao fa ohatrany hoe mohaka zany de fa ambanimbany ihany koa zany ny pointinao amin'izay fotoana zay, fa tsy maintsy tokony ihany koa zany miaraka amin'ilay ataotsika hoe fikotiana zany mampiseho autorité hery sy tanjaka, satria zavatra ohatrohatr'izay koa zany no ilain'le vehivavy. Kanefa io zany dia miaraka ihany koa amin'ny tambitamby ny zavatra manaraka koa zany dia ny ataotsika koa zany hoe raha ohatra zany ka hitanao ilay vehivavy fa somary ataotsika zany hoe tsy de miraika aminao zany, dia ny tena lehilahy ataotsika hoe zany hoe mahay maka ny fon'le vehivavy zany dia ilay hoe vehivavy tsy tia azy mihitsy zany d'un seul coup d'œil. Io mantsy misy ihany koa zay zavatra zay de ainy zany ny manintona zany manodina zany ny sain'ny vehivavy iny mba ho tia azy, satria be de be mihitsy zany ny hoe couple hoe rehefa notaniana ilay vehivavy hoe nanaitranao tamin'ny voalohany ve io vadinao io, dia betsaka ny mamaly tsia tena tsy lehilahy nanaitra ary tsy amigoko mihitsy fa noho nylay fahaizan'ilay lehilahy zany nanodina ny sain'ilay vehivavy dia vitany zany ny nahatonga an'ilay vehivavy voasariky aminy. Ka izay rehetrarehetra izay zany dia mila ny ataotsika zany hoe ny ataotsika karazana entraînement. Misy ihany koa molo zany ny hoe efa manana n'ilay talenta koa zany ao aminy, fa misy ihany koa zany ny hoe zavatra mila kolokoloina zany amin'ny fiainana zany ny mba azahoanao ny zavatra zay tianao amin'ny fiainana, fa tsy hoe izay zavatra hoe ataotsika zany hoe ny circonstance izay hoe efa ity zany ny anjara betsaka ny hoe miaina fotsiny zany amin'izay karazana expérience de efa ity zany ny eo moko inona moa no afaka atao, fa ny hoe mba mahay mijery zany ianao amin'ny ciblé zany ny zavatra tena tadiavinao, ny vehivavy tena tianao zany, satria ohatraohatran'izay ihany koa ny fiainana zany, izay mahay manana herim-po mikiry zany ahazo ny zavatra tena tiany de izay no afaka zany hoe miaina ao anatin'izay ataotsika hoe satisfaction amin'ny fikirizana izay natao. Ka ohatra ihany zay zavatra rehetrarehetra zay ny tompo lasy tompo vavy fa raha ohatra koa zany hoe hitanao koa zany ilay vehivavy hoe tena mampifila be loatra, dia misy ihany koa teknika ihany koa azonao atao koa zany izariana an'ilay vehivavy, satria ny vehivavy koa zany tia mifaninan'izay koa. Ka ohatra hoe eo dia ilay ataotsika hoe tanjaky ny serasera ny communication, dia azonao atao koa zany ny mamboly an'ilay atao hoe jalousie ao aminy zany mba
oentinao misarika azy ka raha ohatra ka misy vehivavy ataontsika hoe tsara tarehy tsara bika ao tanàna na ao ampianarana na ohatr'izay zany ao amin'ny sekoly dia izy zany resahanao hoe avia fa misy vehivavy tiako sariana ka kanefa ohatrany sarosarotra amiko no mahazo azy dia mba lasitsika roa zany mba ataontsika hoe misainisaina zany eo masony misy daholo ny teknika dia iny zany no mahatonga an'ilay